Kolo FM manolotra ho anao. Trano maizin'i Mabel. Tantara nosoratan'i Akora Voasedra. Holalaovin'i Rakoto Faly. Miaraka amin'i Antsa Ravaka, Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Mandray feo, Laura Guinness. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Kay! Ay! Maty aho Rasamy a! Ay! Marary ahy e! Ah, tena tsy tanako intsony ity ka! Ay! Maty aho Rasamy a! Vonjeo aho! Rahely ka tsy hitako anie izay ataoko e! Inona daholo moa ilay entana hoentina teo e? Inona re ity e? Ny andro koa ity alina ko! Ah, iafio kely aloha kia any ah! Ary ny fiara koa aika moa mbola avoakako. Tsy hitako intsony izay ho raisina marina marina. Ah, tena tsy tanako intsony ity ka! Samy ah! Samy Ahoana ty Ely a? Ty ahy e! Ah, andao tonga dia hivoaka any ivelany aloha ary e. Ah, mbola afaka mandeha tsara ve nefa ianao e? Kay, tena tsy ho tonga any intsony ity raha samy ah. Miezaha moa e. Alatsako eto ity ka. Kay, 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 marary Aiza ny koa ry Ely kibo a? e. Inona re no ataoko e? Kay. Fa maninona koa raha tsy mandray telefaonina mihitsy ireto mpitsabo ireto e? Ho faty any izay ho faty marina mafy raha izao ka. Kay, tena tsy tanako intsony ity e. Inona ity ataon-dry ry Ely a? Samy ah, samy. Ahoana hoa? Aa, ao, mipetraha aloha e. Mipetraha aloha, maka aina kely aloha. Zay. Kay, maty aho samy ah, kay, marary e. Re, re, lanitra ô. Inona re no ataoko fa mijaly ny vadiko e. I Ely ah, i Ely hoa. Alefako eto ty ka. Kay, kay. Oay, i Ely ah, inona no ataoko fa tena ho teraka ianao marina. Tena tsy maintsy atrehana ity rangaha. Inona tokoa fa dia mipoitra ny lohan'ilay zaza. Mafimafy akia ry Ely ah. Kely sisa, ireto, ireto foana e. Mafy ndry. Zay, zay e. Tena vavy kely ity ry Ely ah. Maty aho. Samy ah. Vonjeo aho. Aha. Marary e. Efa mivoaka akia ity ah. Tena vavy kely. Oay, ary, ary to, to mbola misy. Sa kambana e. Ie, to, to mbola misy indray ity ah. Mafy, mafy, mafy akia ry Ely ah. Zay, mafimafy hoa. Zay. Ah, ah, fa, fa, ah. Reraka Samy ah. Reraka. Kay. Aiza ny zanako Samy ah? Teraka ihany aho. Reraka be aho Samy ah. Ah, reto akia ny zanatsika. Kambana roa vavy anie e. Saingy, saingy. Aiza? Fa saingy ahoana? Ka. Fa maninona ny zanako ry Samy? Ka izao Rahely a. Ohatry ny hafahafa hoa ity zaza iray ity e. Hafahafa ahoana ry Samy a? Aa, makà aloha ndry aina e. Makà aloha aina Rahely a. Dia matoritoria aloha fa aza dia miarina ohatran'izao an. Mbola reraka be nge ianao e. Aa, tsy maninona intsony aho ka. Izany ve? Te hijery ny zanako aho. Ao ary e, ireo. Ireo izy roa vavy. Aiza? Ireo Rahely a. Oay! Ary toa voloina be ity iray ity. Andriamanitra ô! Ka izay no lazaiko anao ko. Toa mitovy amin'ny tanana anie izany paozin'ny tongony izany e! Jereo koa fa ohatry ny hoe efatra ny tanany. Ary toa tsisy tongotra. Andriamanitra ô! Samy a! Sampona ve ny zanako? Tsy kosa Samy a! Mitonia aloha ianao e! Sampona izy e! Ary aza mitomany aloha fa tsy mety amin'ny fahasalamanao anie izao e! Aoka akia izay vadiko a! Aoka izay moa e! Mafy kosa izao e! Eny e! Marina e! Nanenenako ry Samy nanaraka ny hevitry ny reninao tamin'ny finanana an'ireny fatim-panafody isan-karazany ireny aho. Aoka ho ahy izay. Izao ny zanako no lasa sorona. Aoka izay Rahely a! Tsy mety aminao anie ho ahy izao e! Aoka izay ry vadiko a! Aoka moa izay e! Dia ho vokatr'ireny fanafody ireny marina tokoa ve no nahatonga an'izao e? Dia maninona anefa ny ray no tsy maninona fa mba ny tanany havia fotsiny no voloina e? Dia atao ahoana izany ireto zaza ireto ry Samy a? Ka io mihitsy izao no mampiasa ny saiko anie e! Sarotra anefa ny hitaiza an'ireto miaraka ato an! Ka izay anie ho ahy e! Ah, zao Rahely a! Sa ve aterina any amin'ireny mpitaiza zaza manana fahasembanana ireny ry indry e? Dia raha tsy mety mandray azy ry zareo ka. Ity mantsy anie hafa kely mihitsy e. Eny hoa. Marina raha tsy hatahotra azy daholo ny olona a. Zay aloha dia marina e. Dia, dia hono hoa Rahely e, dia inona anefa izany no atao e? Ah, hitako ny hevitra Rasamy a. Hoe ahoana Rahely? Maninona moa raha alefa any amin-dry dada sy mamy ny ekena e? Dia rindra ny taizantsika ato. Sa tsy mety izany? To, to tena hevitra mety koa izany Rahely a. Aleo marina ho taizain-dry zareo ny ekena e. Dia mody lazaintsika azy fotsiny hoe sahirankirana tsika amin'le asa ka mety tsy ho araka ny hitaiza azy. Sady inoako hoe tsy ho sarotiny amin'izany koa ry zareo ka. Eny ary e. Dada sy mama aloha tsy ho sarotiny e. Izany manko. Fa zavatra hafa indray anie mahalasa ny saiko e. Inona indray Rahely a? Te hahafointsika ho an-dry zareo izany nekena a! Aiza kosa Rahely a! Humm aleo mandalo matetika any foana tsika e! Na i Nekena ary anie aminao ihany no minono e! Ohatry ny hoe any ihany tsika mipetraka fa vokatr'ilay asa dia tsy mijanona matetika. Dia hanao ahoana anefa mety ho tohiny? Humm andao aloha izay no atao dia ho hita eo indray ny tohiny e! Fa zao an! Aleo ataontsika ho tsiambaratelo tanteraka izao zavatra izao an! Eny fa na dia ireo ray aman-dreninao aza. Feno dimy taona androany izy roa vavy zanakay. Nahafinaritra be kosa aloha iny fankalazana ny ekena izay natao tany amin-dry dada sy mama teo iny e. Saingy tsy mba natao kosa ny an'i Mabel na Rindra satria niavaka izy. Indrisy. Isaky ny manatitra ny sakafony ao amin'ny efitra misy azy ao aho dia ory foana ny foko mahita azy mandady manatona any sady miantsoantso hoe mama, mama. Lava volo be izy no sady voloina. Kinga saina kely raha i Mabel. Fa tena ahoana loatra re ianao ry zanako no ohatrin'iny a. Ontsa tanteraka ny foko. Rahely, Rahely a. Oay, Rasamy, ianao koa manaitra a. Aiza koa e, fa toa lasalasa saina anie ianao izany ry vadiko e, fa misy inona e? Hmm, ma belle Rasamy. Za indray ianao a. Izy anie akory tsy hoe tsy salama ka ho tsaboina e. Saingy tsy maintsy ekena aloha satria izay no anjarany Rahely a. Eny e. Fa ny ho aviny anie no tena mahalasa ny saiko e. Eny e. Indrindra moa raha hoe tonga ny fotoana andaozantsika ny tany. Dia ahoana tokoa Rahely a. Izy anefa efa nafenintsika ohatran'ireny hoe tsy misy azy ireny mihitsy ko. Fa soa ihany koa aloha fa nanaovana an'ilay efitra miafina izy e. Tena saika ratsy ilay fandalovan'i Dada tampoka teo tamin'iny herinandro iny an! Sady amin'izay koa nekena nentin-dry zareo tamin'io. Saika vaky teo ny resaka. Ny ahy nekena no tena natahorako. Sady izy iny somary saro-tahotra kely izay ihany, kadradraka ary moa atahorana. Hum, ity filazanao azy koa mandreraka. Kazaniko. Tena risque be izao zavatra izao saingy tsy maintsy atao satria efa izao no anjara e. Aa, mahereza akia ianao Rahely a. Misaotra Samy a. Oay e, papa sy maman. Nekena! Bonjour ny zanako. Bonjour Nekena ny dada, bonjour. Bonjour papa sy maman. Faly be aho fa tonga ihany nareo. Izany ve akia? Ie. Ka mbola sahirana kely ange papa sy maman ry Nekena kelinay e. Izay indray papa sy le sahirana kely. Ka hitako. Nareo ary taloha mahavita mankaty foana ko. Zao nefa lasa indroa isan-kerinandro sisa. Ao ary akia fa handalo matetika amin'izay izay any an. Fa maninona marina hoa zany tsy mipetraka aminareo nefa zanakareo e? Tsy azoko mihitsy. Aa zao ry Nekena a. Mampalahelo anie anaka raha ianao irery foana no an-trano e. Zay sy maman mantsy le miasa de tsy nijanona firy eo mihitsy e. Hum de tsy hitako izany se maha zanakareo ako. Hum ndray kosa akia a. Zany ianao a. Hitako, dadabe sy bebe no tena ray aman-dreniko fa tsy nareo mpivady. Nekena, tsy misy an'izany anaka. Ianao no tena zanakay. Ary avia avia aty amin'i papa, aza tezitezitra ohatran'io moa e. Ary nga akia tsy ao ry zareo ry Nekena? Humm dadabe ny ao fa bebe lasa niantsena ka. Oadray! Fa ianao manao inona fotsiny no bebe indray kosa no miantsena e? Eny tokoa! Ka za koa ne vao tonga teo e! Ndao mandroso nareo aloha e! Ndao! Ay, misaotra akia! Fa zao aloha e! Humm, inona indray zao zany ka, inona indray? Fantatrareo ve hoe firy janvier androany? Eny moko, tsy onze janvier ve androany? Fa maninona ary nekena? Dia firy izany amin'ny heriny anio ka? Ianao ty koa, 18 janvier mazava ho azy ko Hay inona indray? tokoa moa! Ary saika tsy tsaroako a! Andray kosa ry maman e! Ah, hay moa efa lehibe sady ny zanako vavy a! 17 taona be izao. Eny ry papa a! Fa zao an! Misy zavatra mba tiako angatahana aminareo mivady amin'io. Izay fotsiny ny cadeau d'anniversaire omenareo ahy dia ampy. Fa inona aloha ilay izy e? Eny moa. Sao dia zavatra lafo be? Humm, tsy lafo be ka. Hay ve, ok. Tsy maninona fa ho tanterahanay raha vitanay e. Izany an? Merci papa. Ouais, sady iny koa bebe fa andraso tsenaiko. Mama, mama, noana aho, noana be aho, noana ho ahy za mama. Nefa reto nentiko reto akia ny sakafon-dry a. Andraso. Io. Oay, tena noana marina kay ty izany. Tery ty fanesisehany azy. Mama, lany le izy. Mama, tsy ampy, tsy ampy fa mbola noana. Andraso ary akako vetivety a. Oay, tena tazomy ny tongotro. Angaha tsy ampiana indray ny sakafon'i ma belle? Ampiana ka, ampiana be da be. Zay zay mama a, mbola noana aho, mbola Eny noana akia ma ma belle kely. belle, alao aloha ny tanan-dry ary. Mouah! Arahabaina akia nekena keliko a. Merci ry neny a. Arahabaina akia ny zanak'i dada a! Dia mirary ny soa sy ny tsara ho anao foana izay a! Dia tohizo anaka ny fahendrena, izany a! Ie, dia misaotra betsaka papa a! Tiako be mihitsy nareo! Izay koa tia be an-dry. Dia izao a! Reto ny fanomezana avy aty amin'i papa sy maman! Oay e! Misaotra betsaka maman tiako a! Dia papa koa kay! Zao ry Nekena a! Efa azo lazaina ho vehivavy lehibe izany 17 taona izany a! Azonao? Efa afaka manoro hevitra izany. Papa koa izany! Hitako. Ampy ve aloha ilay fanomezana natolotray an-dry teo ireo e? Mbola ka! Mbola misy an'ilay noteneniko taminareo iny. Ah, hay tokoa moa! Dia inona amin'izay ary ilay izy ry Nekena an? Papa sy maman ve aloha tena tia anah e? Ohatry, ie! Ah, ohatry, zanakay ve akia ndry dia tsy ho tianay a? Zanakay ianao anaka? Izaho akia Nekena, tena sarobidy aminay mihitsy ndry. Eny ary e! Dia tanteraho ary ity zavatra iray angatahako aminareo ity e! Ka teneno ary aloha e! Fa tsy maintsy manaiky nareo an! Dia raha tsy manaiky moa izany izay dia ahoana akia? Hum, dia tsy tiako intsony nareo izany ko! Sady tsy hanaiky ho zanakareo intsony koa aho! Aa, nekena, fa dia inona loatra ary izany e? Hum? Zao ary e! Aleo amin'izay aho hipetraka any aminareo. Aa! Fa inona koa ity mahataitra be anareo e? Ka ta tampoka be aminay le fangatahanao anaka ko. Eo moa ry papa a, any moa e. Ataon-dra samy tsara jery aho. Tena matotra be Nekena. Fa inona anefa no tena olana tsy ahafahako mipetraka any aminareo any e? Ka Nekena, efa hoe efa nolazainay taminao anie ny antony e. Ka za anie mianatra amin'ilay fotoana tsy maha eo anareo amin'ilay atoandro iny e! Tsy maintsy mipetraka any fotsiny aho raha mbola tianareo ny antsoiko anareo papa sy maman. Aa! Dia ahoana izany ny fianaran-dry? Eny hoa. Dia any indray aho mianatra ko! Atao transfert fotsiny. Eo moa ry papa sy maman a! Any moa e! Mba valio re fangatahako raha tena tia ahy nareo e! Dia, dia, dia ahoana izany Rahely a? Eo moa ry maman a! Oay! Ary andeha ho aiza ndry indry Nekena? Eny hoa! An, diniho tsara aloha ilay teniko teo dia antsoy aho amin'ny efitranoko aho rehefa vonona nareo e! Mipetraha aloha akia! Fetin-dry nge androany e! Ka ekeo fotsiny ary ny fangatahako dia milamina e! Mipetraha aloha ianao anaka fa ho ekenay ny fangatahanao a! Rasamy! An! Oe! Merci beaucoup papa! Eny anaka. Mba efa nisaininao ve izany zavatra teneninao izany Rasamy? Maman koa ka! Lainga ny zandry papa! Dia ahoana izany ny fianaran'io zaza io? Ee, aleo any an-trano aloha tsika miresaka Rahely a! Fa izao ry Nekena a! Eny ry papa! Andamindamina any an-trano aloha izay an, sady mbola hiresaka mahakasika ny fianaranao ihany koa. mihitsy Izay izany ka. hoe ampianarana anao e. Rehefa milamina ireo an, dia malalaka ny lalanao. Mbola Zay an. misy resahana mihitsy izany e. Merci papa sy maman. Avy mihitsy aloha sakambiniko ka. Dia ahoana ma belle? Mba efa nisainao ve ireny zavatra noteneninao tamin'i Ekeny ireny Rasamy? Ka tianao ho tapaka hatreo ary ve izany ny fifandraisana aminy e? Sady raha ireny resaky ny Ekeny ireny ange tena matotra be izy e! Moa ihany koa tsika efa nanaiky ko! Eny e! Dia inona izany ny atao? Satria na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantany ny fisian'i ma belle ato. Humm! Ka rehefa notazonina ho tsiambaratelo ihany izy ity ramatoa ity an! Dia aleo hotazomintsika hatramin'ny farany an! Hum! Dia inona ny hevitra hitanao ary? Ka hanome tsiny an-dry ary ve ianao e? An? Tsy azoko. Hanome tsiny anao ahoana moa Rasamy? Ka sao dia tokony rehefa nafenina hatramin'izay Mabel dia afenina mandrakizay mihitsy ka? Rasamy ah! Ka tsy manan-tsafidy tsika Rahely ah! Tsy hitombina mihitsy ny iarahan'ny Ekena amintsika ato satria ao amin'ny efitra miditra makao amin'io ihany koa no tokony hitoeran'ny Ekena. Ka zao ary e! Raha hanamboarana efitra manokana izy. Oh Rahely a! Efitra hafa aiza indray sa atao any an-tokotany? Dia inona ary izany ny ataontsika Rasamy a? Ah, andao hidianao Mabel e! An? Ho vonoina ve? Ka inona ihany ary e? Mampalahelo ange izy Rahely e! Tsy afaka ny hiaina tahaka ny olona anie Mabel e! Ka aleo izy handeha fa any no mahasambatra azy e! Ah! Toa tsy ho vitako izany Rasamy a! Marina e! Ka izao anie e! Tsika anie tsy hamono azy mivantana e! Hitanao? Hidiana irery eo izy an, no sady tsy omena sakafo. Sady izy koa anie olona mora noana kely e! Mety tsy haharitra ela amin'izany izy ko. Hantray kosa. Hantray anao inona e? Ka, ka inona ary no atao e? Dia ahoana izy raha hanitatra ao? Hum, hofatorantsika izy an, dia avy eo condamner-na ny varavarana. Ary izany hoe hidiana tsy ho afaka hisokatra intsony. Dia avy eo takonina amin'ny armoire fotsiny dia izay. Mama, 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 noana be aho. Noana indrindra kely. Aiza, aiza daholo, aiza nareo? Mama, mijaly aho. Anatery sakafo aho fa noana be aho. Mama, marary rindra. Vonjeo aho, mama. Mama, mama. Marary ho ahy. Marary ho ahy fa noana aho, mama. Noana. Hay ve ato nareo no mipetraka e? Ie, dia misaotra betsaka nanatitra. Mhm, ry koa. Zavatra lalana iraisana ihany io ko. Zay nge ry Atsapanana no mipetraka e. Hay tsy dia mifanalavitra ihany kay tsika ko. Mba misy namana foana rehefa andeha hody sy andeha hianatra. Ary fetsy be ndry izany e. Hum, fa hono ary Nekena? Hoe ahoana letsy? Fa maninona hoa zao ndry vao mipetraka aty e? Hay ve e. Ka tany amin-dry dadabe sy bebe anay foana aho taloha nge e. Saingy hoe efa osa moa ry zareo dia tsy mahavita mitaiza intsony e. Moa koa ry papa sy maman sahirana be amin'ilay asany dia tsisy nitaiza a. Hay ve? Ary noheveriko fa tsy niteraka mihitsy ange izao izy mivady ireo e! Hay ka misy zanaka mahafatifaty be tany ivelany tany ko! Hay! Ty tendry ty koa ka! Ka hita fa zany no marina ko! Dia andalovy eto aho rahampitso an! Ok ary e! Amin'ny valo aho dia efa tonga eo, any e! Koa raha tsy inona ko! Tsika anie miditra amin'ny folo e! Dia mandeha moramora akia e! Sady mba miresadresaka eny an-dalana eny sa ahoana? Eny indray ary ko! Rahampitso izany e! Babay Tendry! Sady efa io koa maman. Eny akia! Dia manofisa mamy rahariva a! Nekena, ahoana indray iny? Mpiara-mianatra aminay iny ry maman a! Tendry ny anarany dia mipetraka ery an-tsampanana ery hono zareo. Nahazo namana sahady izany ny zanako a! Dia ahoana ny fianaranao aloha e? Mandeha tsara? Ie, mandeha tsara ka. Sady mahafinaritra be daholo ny mpiara-mianatra aminay sy ny mpampianatra an! Izany e! Tsara kosa akia izany a! Ndana ary aloha atero vetivety ny kitapon-dry dia hanao goûter kely tsika e! Fa nga papa mbola tsy tonga? Mety efa ho avy koa izy izay ka! Fa hono tokoa ary maman a! Hoe ahoana akia? Nanontany ahy marina hoa ny mpiara-mianatra aminay hoe maninona hono ity tanako ankavanana ity nivolona be? Dia tsy haiko hoa! Dia fa manina marina hoa io ry maman a! Hay ve e! Sh! Voajanahary akia io a! Vao teraka mihitsy ndry a dia efa nisy an'io teo. Dia maninona ary ny tanako ilako irery no misy azy e? Ka izay no maha voajanahary azoko! Tsy ho takatry ny saintsika olombelona mihitsy izany. Ohatran'ireny hoe tandra ireny ihany akia a! Hay ve ry maman e! Oay, izay papa fa tonga. Ndraso hanatitra an'ireto vetivety aho. Ok ary akia. An? Inona koa izany? Sa efa maraina sahady ve ny andro? Sahady kosa ve? Humm, ny any ivelany ary toa mbola maizina be ko. Ndraso e! Amin'ny firy izao? Izao ary vao amin'ny 12 ora sy sasany alina ko. Sa ve ry papa izany e? Dia maninona amin'ity alina efa misasaka ka? Mama! Papa ô! Vonjeo e! Aiza nareo? Mama! Mama! Papa! Nekena! Nekena! Fa misy inona ato ry Nekena? Ovoay aloha zay sy maman e! Haingana ianao! Papa sy maman! Fa nisy inona ry Nekena? Eny an! Fa inona ity mampitomany anao e? Fa nisy inona tato e? An? Nisy. An? Nisy. Nisy inona? An? Nisy olona nandehandeha teo an-dalantsara teo. Dia avy eo nisy rivotra nifofofofo be. Tonga dia nifoha hatramin'ilay varavarankely. Maninona tsara hoe ry Nekena a? Izany e! Nandehandeha ahoana? Dia rivotra ahoana koa? Eny hoa, asa nareo ilay nandehandeha teo nefa e! Dia aiza koa nefa zao izay varavarankely mivoy eo e! Jereo ty ara mihidy be ko, jereo. Eny hoa. An? Jereo e, hitanao io? Fa ahoana koa ary izany? Fa tena tsy hainareo ve ireny rivotra be teo ireny e? Hum, tsy nisy an'izany ankizy io a! Mety nanonofy indray izay ndry ry Nekena a! Izany ve ry maman? Dia tena tsy nareo marina ve ilay nandehandeha tao an-dalantsara teo e? Hum, efa hoe tsisy an'izany hoa ry Nekena a! Mety nanonofy ratsy fotsiny ianao. Ny varavarankelinao ary io mihidy tsara io daholo ko. Izany ve ry papa? Eny oa! Ao matoriza fotsiny aloha fa tsisy an'izany eo e! Sady izao anie akia vao amin'ny iray maraina e! Ary sao ary ndry dia mba nijerijery film mampatahotra tato indray? Izay mihitsy. Aa ka, mety nanonofy ratsy marina aho. Nefa anie dia tena ohatry ny tena nisy izany ilay teo e! Tsaroako taitra tampoka mihitsy aho. Nekena, efa ça va tsara ve ianao anaka? Aza vonoina intsony ary aloha ny jiro rehefa hatory ianao e! Zay an! Ok papa a! Nekena, nekena hoa! Dry, aiza e? An? Ao tsara ve aloha ndry izany e? Sa marary? An, an, tsy marary aho ka. Ohatran'ny lasa am-borona hafahafa izany rehefa misy inona e, an? Tsy ampy torimaso aho letsy a. Tsy izany fa tsy natory mihitsy koa aho alina izay. Ody, fa tsy nahita tory ahoana akia an? Sa niari-tory? An, taitra tampoka aho dia avy eo tsy nahita tory intsony. Hum, tsy azoko, taitra tampoka ahoana e, an? Tsy izany letsy fa nisy zavatra hafahafa tamin'ny alina. Tsy haiko raha tena nanofy ratsy marina fa ny tsapako nefa dia tena ohatran'ireny hoe nisy re mihitsy ilay izy. Hum, ka afaka tantarain-dry aloha ve izany e? Ie, tsy manina fa aleo rehefa ilay mody rariva iny. Tsika koa ity efa miditra sahady ko. Eny ary e, mety izay. Ary ento aloha hiditra amin'izay kay. Fa maninona koa ary an tsy mety mahita tory mihitsy? Amin'ny firy izao? Amin'ny 11 ora alina. Sa ve pihako ity jiro ity fa mazava loatra e? Aleo izay e. Zay. Nekena. Nekena hoa. Andriamanitra o. Nekena ô. Inona izany? Za, za ihany akia ity Nekena. Fa inona no ataon-dry ato aminay? Matahotra aho. Iza kosa miantso ny anarako izany? Efa hoe za ihany hoa. Za ihany. Mijaly be nge. Mijaly be nge za ato ry Nekena e. Tsy nofy intsony kosa izao e. Za ary mbola tsy matory. Matahotra be aho marina. Aleo hivoaka teo any amin-dry papa. Mama, toa tsy mety mivoa ity. Fa ahoana koa ary izao e? Fa, fa andeha ho aiza ndry e? Aza laozana akia izany ekena kely a! Sady, sady tsy tia anao akory ndry! Andriamanitra hoa! Fa inona re ity e? Mama! Nekena hoa! Nekena fa aiza ndry e? Mama! Fa inona no ataon-dry ato aminay? Nekena! Nekena hoa! Mihetsiketsika be le armoire. Fa, fa iza ary izany e? Mama! Papa! Vonjeo ahy e! Papa! Maman a! Aiza nareo e? Ao aloha sotroy ity rano ity ry Nekena. Misaotra maman. Nekena, fa, fa inona mihitsy no nahazo anao tao e? Sa, sa tsy salama ianao anaka? Nisy feo am-behivavy niantsoantso ny anarako teo. Niantsoantso ahoana akia? Eny hoa. Iza koa niantso an-dry io? Nanonofy indray izay ndry io. Humm, tsy nanofy izany ary maman a! Za ary anie mbola tsy natory kory e! Fa hono hoa anaka, efa mpanao an'izany ve ianao tany amin-dry dadabe ry Nekena? Humm, tsy mpanao an'izao mihitsy aho tany. Fa ahoana koa ary izany? Fa miantsoantso an-dry ahoana aloha e? Eny hoa. Miantso ny anarako izy hoe Nekena, Nekena ô, nefa izy tsy hitako akory. Indraindray izy mitomany dia avy eo indray mimeme. Inona hono ny ataoko ato? Mijaly hono izy, fa iza hono aho? Tena matahotra ry papa sy maman a! Marina e! Hafahafa ity efitranoko ity ka! Humm, nekena a! Hatramin'izay tato an tsisy an'izany. Sao kosa ary ianao dia reraka loatra e! Fa angaha mafimafy ihany ny fianaranao ao? Tsy izany mantsy fa sao dia izany no mahatonga ny sainao mamorona noho ilay hoe harerahana be loatra anaka? Tsia ry papa a! Tsy reraka izany aho! Ary sao dia mba izao koa ary ny antony tsy hanekenareo ahy hipetraka aty e! Any hoa! Hum, tsisy an'izany ekinekena a! Mety marina ilay voalazan'i dadanao teo, Aza dia manao reraka loatra be tsony. Rehefa reraka be mantsy an, dia lasa mamorona zavatra tsy misy ny saina. Toa tsy mino an'izany ny saiko ry papa a! Sady ohatry ny hoe ao anatin'io armoire-ko izany ilay feo no mivoaka. An? Eny oa! Ary toa taitra be nareo? Aa ka gaga fotsiny aho anaka. Dia lazainao fa misy olona izany ato? Aza dia mahalatsaka re ry Nekena. Ka sady miantso ny anarako ange izy teo no mihetsiketsika be io armoire io e. Izany ve ry Nekena? Eny ry maman a. Oay! Fa misy inona Rasamy a? Eny oa, fa misy inona ry papa a? Avia nareo mianaka aty, haingana e! Jereo fa tsisy n'inon'inona akory ange ato e! Ity Rasamy ity koa! Ohatry ny hoe mandeha anie izany télé ao amin'ny salon izany e. Sa ve ny sofiko no lalondalovana? Aa, tena misy mandefa mihitsy izany télé izany. Fa ahoana koa ary? Za ve Nekena no tonga sahady? Andraso e! Nekena! Nekena ô! Angaha efa tonga ny zanak'i maman? Otry! Ary toa tsy mamaly. Nekena! Ah, raso mihitsy alehako any ka. Oay! Ny télé ary ity toa tsy mandeha akory. Tsy azoko. Andriamanitra ô, ary inona izany? Tena ao an-dakozia izy teo ah. Sa nisy voalavo? Nanomboka oviana koa nefa? Inona re ty e? Tena misy zavatra hafahafa marina ato amin'ity trano ity ka. Hum, dia nefa ireo ray aman-dreny ity ve izany tsy maheno ninininona mihitsy? Tsy maheno ry zareo e! Za aloha ry Tendry tsy mino an'izany hoe rehefa reraka ny saina dia mamorona zavatra hafa a! Tena misy izany ry Nekena a! Na dia hoe zavatra vao nataon-dry vao teo ara tsy tsarory akory nefa efa natao. Lasa tsy eo mihitsy izany ny saina e! Ka za anie tsy reraka e! Humm, tena hafahafa mihitsy letsy io tranonay io a! Marina e! Nefa hatramin'izay tsy nisy an'izany hozy ry zareo. Sa mety hoe tsy te hampitahotra an'i fotsiny ve izy izany? Dia ny tsy azoko koa ange hoe maninona ny za irery no hitrangan'izao zavatra izao e? Sa kosa le efitra misy an-dry mihitsy ange izany no hafahafa e? Ohatran'ny mahaliana ahy akia izany tranga mahazo an-dry izany ry Nekena a! Tena marina e! Mandiava an'lah izany ko! Ndry koa! Inona ary ity tezitezitra ity? Nekena kosa raka aza manao an'izany e, tena mba marina ange izany e. Efa zao ve rangaha mahazo an'le olona dia nareo mbola tsy matotra ihany? Mahatsiravina izany raha olona a. Azafady ary akia, ao ara fa no matotra be amin'izay manomboka izao. Zany e. Loza koa anie Rasamy ny zavatra nitranga tato tamin'ny atoandro e. Ndry, tsy azoko. Loza ahoana fa nisy inona Rahely a? Hitanao, tsy te hitantara zavatra hafahafa teo am-pisakafoanana aho fa tsy tiako ho henon'i Nekena fotsiny ilay izy. Hum, fa misy inona Rahely a? Hitanao. Ka tsy hitako e! Aa, ianao koa mandreraka miresaka Ao fa mihaino anao ary aho e! Ilay izaho tao an-dakozia iny hoa dia nisy nandefa ny télé tao amin'ny salon. Nisy nandefa ahoana ramatoa ity fa aza dia miteniteny foana? Eny hoa! Noheveriko fa i Nekena no tonga avy nianatra nefa ny nony tonga tao aho tsy nisy olona akory. Ary ny tena nahagaga ahy dia rehefa nojereko aho dia maty indray ilay télé. Hum, ahoana koa izany e? Ary sao dia mba adinonao ohatra ny namono azy dia avy eo maty ho azy ilay izy ko? Indraindray koa mantsy io manao an'izany ange io télé io e! Aa, tsika ary anie omaly alina no nandefa an'io télé io farany e! Eny e, ka mety hoe nekena anie ny namelona azy e! Tsy mitombina izany satria izaho no nampiry-trano tao tamin'ny maraina e! Tsy nisy télé nandeha izany tao! Fa ny tena mahagaga koa anie dia ity e! Inona indray Rahely a? Hum! Rehefa ilay izaho tonga nijery an'ilay télé tao amin'ny salon iny an! Ein, dia maninona, dia maninona? Dia nisy zavatra nianjera be tao an-dakozia. Ohatran'ireny hoe vilia na vera milatsaka ireny dia vaky. Zavatra vaky hoe Rahely? Eny oa! Sao kosa ara dia mba nataonao ratsy toerana ilay izy e! Satria maika hijery an'ilay ao amin'ny salon ianao hozy ianao teko. Ka rehefa nojereko tao aho dia tsy nisy zavatra nianjera akory ary tao. An! Fa ahoana ary izany e? Nekena ô! Efa matory! Mama, izay indray ilay feo. Tena matahotra be marina. Fa, fa zanany ahoana ianao ry Nekena a? Dia za zany inona? Any hoa! Fa iza anefa ianao e? Ma belle! Ma belle a? Za no tokony hipetraka ato satria za, za no tena zanak'izy mivady. Zanany ahoana ianao? Fa zanany ahoana ho'a ianao e? Saingy indrisy e! Bella o! Tsy mahita olona eto akory e! Za ve tsy saiko mihitsy ny mamorona e? Dia inona anefa ny antony? Tsy azo, tsy azoko hoe zanany ahoana kay ianao? Za irery anie zanak'i Rasamy sy Rahely e! Za ihany hoa zanany! Za ihany! Mazava? Andriamanitra ô! Tena nianjera ilay sariko teo amin'ny rindrina. Tonga vaky niparitaka tamin'ny tany. Mama! Tsy tsy vanona, tsy vanona nareo. Ahitana. Taraina tsy niraharahianareo. Nila vonjy tsy nampianareo. Tsy vanona, tsy tsy vanona nareo. Ary koa ty miditra avy any ity. Oay, maty koa ny jiro. Vonjeo ary papa sy maman. Maty aho. Nekena. Hevitro intsony ary papa sy maman. Marina e. Matahotra. Nekena, nekena fa inona ary ty mahazo anao ty anaka? Eny oa. Maninona e? Ah, ary aoka mihitsy aloha izay ilay ranomaso e. Mihitsy ko. Avia aty akaikin'i maman haingana. Avia. Tonga ato indray izy ry maman. Izy iza akia? Tsy miseho endrika izy fa ny feony fotsiny ny henoko. Nekena, izany ve dia mitombina anako? Ka tsy izaho no zanakareo fa izy e. Ah? Dia nanontaniako izy hoe fa iza hoa ianao? Dia dia namaly ve izy ry Nekena? Ie. Ma belle hono ny anarany. Ma belle? Eny hoa, ma belle. O Rahely a! Ary sao ary ianao dia mba mitantara zavatra amin'i Nekena e, amin'izaho le tsy eto iny ny atoandro. Fa ianao ve adala Rasamy a! Izany koa ve dia ho tantaraina aminy? Ka aiza ary no ahafantarany an'izany Mabel izany ka? Isika mivady ihany anie no mahalala an'ireny tantara ireny e! Rasamy a! Tena heverinao fa adala mihitsy aho a! Sady raha fantany koa ve izany tsy hanao ankety be antsika izy? Humm. Dia ho sanatria ve manangatry ma belle? Maninona tsara hoe Rasamy Eny hoa, e! oadray. Miseho amin'ny ekeny izy e! Aa, aza miteniteny foana Rasamy a! Heverinao fa moramora angaha izany? Poa! Humm, ka zao ne Rahely e, tokony nalevintsika ara-dalàna ihany izy fa tsy najanona tao fotsiny ny fatiny ko. Aza manao an'izay mampatahotra anah ianao Rasamy a! Marina e, tena matahotra aho. Humm, inona no atahoranao e? Aa, zao angaha no ataontsika Rahely a. Ianao ty mbola meme ihany. Ho ataontsika ahoana? Zao an, andao alainao ny faty Mabel dia alevina ao ambadiky ny trano. Maninona tsara hoe Rasamy? Eny moa. Tsy maintsy izay no ataontsika ko. Aa, tena tsy sahan'izany aho Rasamy aa. Matahotra aho. Dia ahoana raha fatan'ny ekena koa raha hitany? Hum, alefa eny amin-dry dada sy mama aloha izy e. Vita izay dia miverina aty indray izy. Toa ohatran'ny olona tsisy tahotra mihitsy anie ianao izany Rasamy e. Oadray, k'inona moa no tokony atahorako e? Zanako anie iny e. Fa maninona koa ity robinet ity no tsy mety mihodina? Tsy mety tapaka. Andriamanitra o! Ohatry ny manahy zavatra hafahafa izany aho an! I ma belle! Ary toa lasa menamena be ilay rano. Hum! Ohatran'ny mamoaka fofona maimbo be. Poa! Inona re ity ry lanitra ô? Aa! Ary iza koa io anaty fitaratra hitako io? Mama! Matahotra aho! Zavatra maintimainty be! Feno rà ato! Matahotra aho! Ary maty koa ange ilay jiro e! Vonjeo! Vonjeo e! Kay! Maty aho e! Rasamy a! Rasamy e! Rasamy oa! Inona izany? Fa misy inona ramatoa ty a? Mangina aloha. Fa misy inona Rahely a? Tsy hainao ve izany e? Ohatran'ny misy olona mandehandeha ao an-dalantsara ao izany a. Oa, eny tokoa. Ka olona iza sa mpangalatra? Aa, andraso jereko any fa tsy. Aa, fa ho aiza koa ianao Rasamy a? Ohatry, hijery an'izay aho aloha ako. Tsy hainao raha tena aly tokoa ny ao na inona ko. Sao dia mba ho fatifaty foana any ianao e. Marina e. O Rahely a, dia avela hanara-po azy izany ny ratsy? Dia ahoana rehefa matiny eo ny zanakao sanatria ka? Aa, eo ianao fa aza tazomina ohatran'izao aho e. Shh. Ohatray, ary lasa aiza? Toa tsisy olona akory tato. Humm, andraso hoe jereko ny varavarana mivoaka any an-tokotany. Oay, toa tapakatapaka koa ny jiro an. Kay marina, maty aho. Iza le nisokina ny tongotro teo? Kay, maty aho lamosiko. Kay, ato koa moa maizina be ko. Aha, ry lanitra ô, tena misy misokina ka. Oay, avelao aho e. Fa iza izany e? Avelao aho zaho a! Kay, tena maty aho! Kay, maty aho lohako! Fa iza izany e? Vonjeo re Rahely a! Vonjeo aho fa marary e! Ary ho entinay za izany? Fa iza izany e? Kay, maty aho lohako marina mafy! Marary, marary mifona e! Avelao re ahy e! Zay, zay fa navelany ihany aho. Kay, maty aho lamosiko. Fa iza koa iny e? Tsy tazana koa moa fa maizina be ko. Hay tena tsy tafatsangana eto aho. Kay marina. Fa lasa aiza koa ary Rasamy e? Toa ohatran'ny lasa matahotra izany aho. Ary tapaka koa kay ny jiro. Soa ihany fa nisy an'ity veilleuse chargeable ity. Koa tsy maizina be ve izany ao an-dalantsara ao? Sady raha samy amin'izay tsy nitondra torche akory. Andriamanitra o! Ary rivotra avy aiza koa ary izany? Aiza izay kosa Rasamy ka! Fa taiza foana ianao Rasamy a! Ary midira ka! Otry! Fa inona no tsy idiranao e? Aza dia mba manao sangisangy ratsy ohatran'io Rasamy a! Fa inona ity miditra avy any ity? Andriamanitra ô! Toa zavatra hafahafa! Biby! Biby re ry lanitra ô! Matahotra aho! Zavatra mitaritarika volo be! Ary sady toa mandady ohatran'ny biby anie izy izany e! Sa i ma belle? Tsia! Aza manatona ahy aty ianao e! Tena mandady maka aty ambony fandriana izy marina! Mifona re ahy e! Mifona e! Tena tsy mahetsika aho! Fa lasa aiza koa ary Rasamy teo? Io fa tafakatra eo ambony fandriana. Matahotra aho. Mifona akia ma belle a. Mifona re e. Tsy vanona nareo mama. Tsy vanona. Mifona akia izay a. Tsy fidiny ho anay anie e. Mifona akia izay ma belle a! Tsy fidiny anay anie e! Mifona akia izay ma belle a! Tsy tia anareo! Noho izany halako koa! Dia vitanareo ve? Mijaly loatra anie aho mamy e! Tiana loatra nareo. Aretinao aiza zany e? Mifona ankizy ma belle, mifona aho a. Tariso ny tongotro marina e. Rasamy a, vonjeo aho Rasamy a. Tena ho faty aho e, vonjeo aho. Mangina vava. Efa maraina ny andro. Tena natory be aho alina. Soa ihany koa aloha fa tsy mianatra androany e. Izao ve tsy efa amin'ny firy? Dry. Tsy azoko. Fa maninona koa ny eto ambony fandrianan-dry papa sy maman? Teto ve aho izany no natory e? Dia aiza ry zareo? Fa ahoana koa ary izao e? Tsy azoko mihitsy. Papa! Maman ô! Papa sy maman ô! Ary aleo aloha hiarina eto ka. Tsy azoko mihitsy izao zavatra izao ka. Sa ve nisy zava-niseho indray alina fa tsy tsaroako e? Maman ô! Papa! Aiza daholo nareo e? Ato an-dakozia tsisy olona akory. Sa any amin'ny salon ve e? Ndraso e! Ny trano ary reto mbola tsy mivoaka. Tsy azoko. Ie, tena mbola midy be ity varavarana ity. Fa lasa aiza ary papa sy maman e? Sa lasa ry zareo indray no natory ao amin'ny chambre-ko? Andraso hoe alehako any e. Dry, ty ary midy be avy any anatiny. Papa sy maman ô! Papa a! Maman a! Nekena ihany! Mifohaza amin'izay moa nareo e! Papa a! Maman! Toa tsisy mamaly akory. Papa a! Ao ihany ve nareo e! Nekena ihany hoa ty! Tiako mafy be ka! Sa ve tsy hisy olona ato e? Dia maninona anefa ity no midy avy any anatiny? An! Misy mandondona izany. Tena maizina amiko ny zava-drehetra ka! Ho avy ô! Tendry! Manao inona ekena? Salama tsara. Fa misy inona no toa tonga maraina elah? Tsy mianatra ange androany e! F'inona ity mahataitaitra an-dry be ohatran'io ry Nekena? Fa misy inona? Ao mandroso ary aloha hatrany e! Hum, misaotra. Dry. Ary mbola vao mifoha mihitsy ange ianareo izany e! Ny varavarankely ary mbola tsisy nisokatra sa sa ndry irery no ato? Humm, misy zavatra tsy mazava mihitsy letsy ato amin'ity trano ity a! An? Fa misy inona akia ry Nekena a? Tena hafahafa ity tranonay ity ry Tendry a! Humm, tsy azoko. Tantarao tsara ary aloha e! Izany ange ry Tendry fa tsy hita ry papa sy maman. Tsy haiko hoe lasa aiza. Tsy azoko fa tsy hita ahoana e a? Humm, ary aza mitomany aloha fa inona ary ity? K'efa hoe izany ko. Na za ary anie tsy tao amin'ny efitranoko intsony natory fa tao amin-dry papa e. Na sao dia mba lasa maraina ohatra ry zareo. Ka na ny trano ary anie mbola nidy avy any anatiny e. Sady raha nandeha koa ry zareo dia tsy maintsy niteny tamiko. Na mba hoe nofohazin-dry zareo aho aloha. Hum, ary ary izao kosa mba mifanakalo hevitra fotsiny nareo alina fa tsy tsaroan-driko. Hum, ka na ny efitranoko ary anie tsy mety misokatra e. Mihidy avy any anatiny koa. Tena manahy ry Tendry a! Marina e! Matahotra aho. Fa ny tsy azoko hoe tsy mety misokatra ahoana ry Nekena a? Sao dia mbola matory be ry zareo dia tsy tsy henony akory ny antsondriko. Hum, na dia hoe efa matory maty kosa ary ve letsy dia tena andao hiantso polisy ry Tendry a! Marina e! Calme aloha ndry fa inona ary ity e? Ndao aloha jerena izany varavarana tsy mety mivoha izany. Ity ilay efitranoko. Jereo nge fa mafy be tsy mety misokatra ity e. Oay! Ary toa mivoha. Io nge hoa le nolazaiko e. Aiza akory izay trano mihidy ao. Ary io midira fa tsy. Toa tsisy olona akory ato ry Tendry a! Fa ahoana koa ary izao? Dry! Tendry! Fa inona koa ny fandrafandran'lah e? Tendry! Tendry hoa! Tendry! Mama! Fa inona koa ty ataon'lah ry Tendry a? Andriamanitra ô! To, to mitarapoka ho azy Tendry! Fa inona re ty lanitra ô? Papa! Maman! Vonjeo e! Vonjeo e! Papa! Ah! Sera be koa le armoire marina! Oay! Fa, fa toa misy varavarana hafa io! Ie! Andriamanitra ô! Fa, varavarana mankaiza io? Mama! Inona re ty hitako ty e? Oay! Io fa niatra ny tendry! Ary lasa nandady niditra ao amin'ilay varavarana hafahafa. Inona re ity hita masoko ity e? Tendry a! Tendry! Fa ho aiza ialahy e? Tendry! Tsy mamaly mihitsy izy. Oay! Sady mandeha be ne izy izany e! Tsia! Tena aleo mivoaka ato! Oay! Andriamanitra ô! Toa tsy mety mivoa ity. Maman! Papa! Vonjeo ahy! Aiza nareo e? Vonjeo ahy! Oay! Inona izany? Ary inona koa iny zavatra nivoaka avy ao amin'ilay varavarana hafahafa iny? Mama! Fa fa inona ity? Biby, biby, biby lava volo be sa, sa olona? Andriamanitra ô, ohatran'ny hoe vehivavy izany. Lava be ny volony sady mandady anie izy izany e. Mama, matahotra. Io, io fa manatona aty. Tsia, tsia. Mangovitra tsy afa-mihetsika. Tsia, fa, fa, fa iza koa ty e? Mama! Ody ô! Ody ô! Ohatry, fa tsy ato koa raha very zareo e. Ty ara nefa tsy mihidy akory. Aiza izay olona e? Ody ô! Humm! Tena tsisy mamaly mihitsy. Nefa tsisy zavatra maneno akory anie ka hoe tsy hainoan-dry zareo ny antsoantsoko avy aty ivelany aty e. Nekena! Nekena ô! Maman'i Nekena a! Ao ihany ve nareo e? Tena tsisy mamaly mihitsy. Sa lasa nivoaka maraina? Hum, dia tsy hanidy trano kosa ve? Ndraso rangaha ndrandrasana eto ihany e. Mety mivoaka tsy dia lasa lavitra ireny matoa tsy nanidy trano. Adinoko koa moa naka an'ilay kahie-na siansa tany amin'ny Ekeny omaly nefa ilaiko iny androany. Fa aiza koa izany? Inona koa ny ataoko ato? Kay, ay, marary be izany lohako izany. Fa aiza koa ary aho izany e? Maizimaizina hafahafa izany ato. Fa hevitra aiza koa ary ity? Sady toa misy fofona hafahafa be izany ato. Oay, iza koa izany? Izaho ihany akia. Izay indray ilay feo am-behivavy. Ary aiza ary papa sy maman e? Miala tsiny akia Nekena. Mijaly loatra tato. Nekena ô. Omendry tsiny koa ve za? Fa, fa iza marina izany e? Oay, fa hevitra aiza koa ary ity misy ahy ity? Misy totohatra miakatra ry. Dia miakatra aiza? Sady maimbilao be ato. Dia ry lavaka kely ery ambony ry ihany izany mba manazava ato. Hevitra inona ary ity e? Fa, Tsy fandriana ve ry anjoron-trano ry? Draso hoe hiarina a! Hay! Tena malemilemy be izany vatako izany. Andriamanitra ô! Fa, fa inona koa ireto tamboho fandriana ireto? Mifona akia izany ekena. Tsy, tsy fidiny anah ne zao e. Mifona a. Fa iza marina izany e? A? Iza? Tiki a. Lanitra! Inona koa ny zavatra mivoaka avy eo ambany fandriana iny? Za, za ihany ankizy ity a. Rindra. Na, nama belle. Aza manatona aty ianao fa matahotra aho. Mama, inona re ty e? Vehivavy lava volo be sady mandady manatona aty. Tsia! Tsia! Aza matahotra fa tsy haninona an-dry aho e. Any an, rahavaviko anie ndry e. Kambana amiko. Maninona tsara fa, fa kambana amiko ahoana ianao? Fa inona re ity zavatra iainako ity e? Papa! Maman, fa aiza nareo e? Efa maty ange zareo e! Tsy naman-dry intsony izay! Maninona tsara? Tsy Fa iza naman-dry marina intsony ianao e? Biby sa olona? Efa tsy olona intsony aho ka. Izao akia, izao ny tantara marina rehetra. Niteraka kambana roa vavy an, dada sy mama. Saingy sampona ny iray, ndry kosa tsy naninona. Tsy nitezaina tato ndry fa sao dia hanahirana raha raha niaraka tato isika hono. Nafenina tato aho fa sampona. Sao sao hitan-dry izao. Saingy tsy maintsy tsy maintsy ho vonoina satria tsy mety sao dia hitan-dry ato hono. Indrisy! Ratsy vintana ny ekena. Mafy e! Dia izany tokoa ve no tena marina e? Kambana amiko izany ity vehivavy hafahafa be ity. Hmm, toa tsy mino an'izany ny saiko ka. Sa izay izany ny antony tsy namelan-dry papa sy maman ahy hipetraka aty? Andray kosa e! Dia, dia iza izany ireo matory eo ambony fandriana ireo? Izay telo mianaka ireo? Ah! Papa sy maman ve? Tsia! Tsia! Maty ve papa sy maman? Maty Mifona, mifona anekena. Tsy maintsy namaly faty aho. Tsa, tsara loatra. Mila namana anekena. Aleo, aleo hiary lefa izay telo mianaka. Raha sitraka ndry. Mifona, mifona anekena. Tiako foana ndry. Tsy fidiny anahy. Mifona. Zany a! Oay! Azo lazaina izy teo. Andray! Fa aiza ihany ary ry zareo e? Sa ve ao an-trano ao ihany? Ody ô! Aiza izay olona e? Hum, ohatran'ny manahafahafa izany a! Sa hiditra ve? Nefa sao dia lazain'ny olona fa mpamaky trano eto ako? Ny raso rangaha ho sokafako ity a! Zay! Oay! Ary toa mikorontana be ato. Ee, miparitaka eran'ny trano daholo ny entana rehetra fa nisy inona ary e? Hum, ary sao dia mba nisy niady ary tato na hoe nisy nanafika dia... Tsisy nandre kosa ve? Tena hafahafa izao ka. Ny varavarankely anefa mihidy daholo. Aiza izay olona ô? Nekena a! Ato ihany ve nareo e? Tena tsisy mamaly mihitsy. Andraso eo jereko ny efitra sasany. Inona ity? Hum. Raso mihitsy rangaha jerena daholo aloha ny efitra rehetra vao miantso polisy a. Hum. Ity izao misy varavarana iray. Andraso io sokafana moramora. Mailomailo ihany lah ry tendry a. Zay. Sombre ity. Mety ity zany le sombre an'ny nekena. Ohatra e. Ary mikorotana be koa nge ato zany e. Nianjera hatramin'ny armoire mihitsy. Ah, fa toa misy varavarana hafa indray ity. Ee, sady potika be mihitsy ilay izy. Dia varavarana mankaiza anefa ity e? Ohatran'ny maizimaizina hafahafa koa nge izy izany e. Sady toa misy fofona hafahafa be izy izany ko. Andraso e. Misy tohatra midina ity. Fa toa tohatra midina makaiza koa ary ity? Ry lanitra ô! Fa fa tsy nekena ve ity midaraboka be ity e? Ie! Dia iza koa ireo ambony fandriana ireo? Maty aho mama! Izay izay letsy ry Tendry a! Maty ry zareo! Maty letsy papa sy maman! Aoka akia izay ry Retiana. Courage ndry e! Any e! Courage foana fa inona ary ty? Aiky nanana rahavavy ihany aho tato, saingy sampona izy. Novonoin-dry papa sy maman. Izany ary Tendry a! Kamboty tanteraka. Hum, oka hoa zay, oka zay. Efa tsisy azontsika atao intsony ange e. Ataona fa nety nanaraka azy ireo ray aman-dreniko. Tsy ry Tendry a. Hum, aza manahy nefa mbola eto izay hanampy an-dry e. Mbola eo ange ry dadabe sy bebe an-dry e. Tsy irery izany nefa mitonia foana akia, any. Misaotra letsy Tendry a. Tena namana tokoa elah. Tena mbola mioriory letsy ny vatako mieritreritra an'ireny zava-nitranga ireny aho. Indrisy. Hum, fa hono ary Nekena? Hiverina any amin-dry dadabe sy bebe an-dry izany ve io izao? Ie. Oay. Lozako vetivety aloha elah fa miantso aho bebe anay. Eny ary e. Hum, tena mampalahelo ahy Nekena ka. Tena tsy mampino aloha ilay zava-mitranga e. Aika nisy olona nafenina sy nogadraina tato amin'ity trano ity. I Mabel. Ary izay nge izany no antony tsy namelan'izy mivady nipetrahan'i Nikena taty e. Tena zava-doza ka. Marina aloha hoe sarotra ilay safidy fa tsy tokony vonoin-dry zareo kosa aloha Mabel e. Olona ihany izy fa saingy hoe sampona fotsiny. Manan-tsina tokoa ny aina. Zao izy mivady indray ity no nanaraka. Eh, indrisy mantsy. Eh, nekena, mahereza foana akia. Kolo FM nanolotra ho anao. Trano maizin'i Mabel. Tantara nosoratan'i Akora Voasedra. Nolalaovin'i Rakoto Faly. Niaraka tamin'i Antsaravaka. Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Nandray feo, Laura Guinness. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.